Araka manambaratra any am-piandohana dia hifandraika amin'ny vaovao mahakasika ny firotsahana an-tsitrapo, ny vaovao ny portrait eny tao anaovana asan-tsitrapo zao i Gaelle aminy nomenao maim-poana Asan-tsitrapo. azafady fa diso aminy nomenao maim-poana ny tenany ary tokony nomenao maim-poana ihany koa ankoatra ny asa an-tsitrapo izay ataony, nefa misy ihany fialamboly hafa izay ataony saingy tery ny fotoana anaovan'izany. Fanadina teo mifandraisam-po amin'ny miora miarin-jatovo sy ny sarin'ny Serge Andria Miarso. Enina amby roapolo taona i Gaelle amin'izao. Ny atsasaky ny atanorany dia natokany avokoa tamin'ny fanaovana ny asa amin'ny filatsahana an-tsitrapona ny benevolat izany. Tiany ary fiainana hatramin'izay izany filatsahana an-tsitrapo izany. Antony nandraisany anjara tamin'ny vantsim-pianarana Mandela Washington Fellow tamin'ny taona 1940. Vantsim-pianarana izay manan-danja lehibe tokoa satria tafiditra amin'ny fandaharana asan'ny filoha Amerikana Obama Young African Leader Initiative na YALI. Izy ihany koa dia mivondrona ao anatin'ilay YALI Madagasikara. Zany hoe ninninna diplôma nana ninninna faripahaizany a dia afaka mitondra fiovana izy natao ka tsy hanova Madagasikara le hoe firenena iray manontolo fa hoe hanova na zavatra kely na hoe monde kely o fotsiny ary no voahova dia nenahako le hoe hanao zavatra zay teo amin'ny sehatra filotsoana tsitrapo mihitsy no nieritrereto dia zay projet netiko tany Etats-Unis. Nanomboka ny taona 1950 ny tsiriny tao aminy ny fanaovana zavatra an-tsitrapo. Ho an'ny Gaelle dia fizarana fitiavana ny anaovany ny asan-tsitrapo, eo ihany koa ny fampizarana traikefa sy hevitra amin'ireo malagasy mitovy aminy. Fa tsy tonga saina hoe tena hoe afaka miompaka marany za ty Gaelle mba hanasoa ny tontolo manodidina anahy fa tsy hoe miaina be fotsiny hoe makana ampianarana dia mody anatrano dia makana bibliotheka dia ohatrany hoe tsotrazany zany efa tena hoe asiana dika an'ilay fiainanao voaka amin'ntrano ianao aniny andehanao zavatra tsara ho an'ny tontolo manodidina anahy. Ho amin'n'ity tovivavy ity ny fiainana dia azo faritana ho fizarana fitiavana amin'ny hafa. Avaoka ilay filotsana atsitrapo zany dia fizarana fitiavana aminahy manokana raha hoe asiana mame famaritana hoe définition zany hoe fiainana zany aminahy miaina mizara fitiavana. Amin'ny mahatanora ny tenany manao ny zavatra rehetra fanao ny tanora mitovy azy ihany tovivavy saingy mipetraka ho loha laharana amin'ny fanampiana sy fitsinjovana ny hafa. Fa samy manana atao ny tanora dia za mitanora anahko mitovy amin'ny tanora amin'ny lafiny hoe manana ny activité manokana teo koa za ohatra hoe manalaza entre guillemets fa dia manala koa samy manana ny fanabaziny. Mahatsapa nefa i Gaelle fa mahazo valika sasarana ihany izy amin'ny fanaovana ny asan-tsitrapo. Dia lasa mahazo reso be dia be, lasa fantatrao daholo ny olona amin'ny sehatra ary sehatra ity nefany a zavatra ny ganeko tao daholo ilay izy ohatrany hoe tsy se rendre compte zany hoe zavatra anisan'ny ohatrany hoe zavatra ho bénéfique aminahy dans ce sens ale sa théorie. Ankoatra ny firotsahana tsitrapo dia manana ny fialambolony manokany Gaelle na izany aza nefa somary adiny izany noho ny fotoanany izay tsy hanana ny firy. Rehefa mafana ny andro faraky lomano tena efa tsisy fotoana be izy mihitsy koa tena marina zay rehefa mandeiction ohatra hoe misy misy pisina le toerana andehananao dia any za dia anisan'ny zavatra mpasionana ihany koa mitendry gitara dia mirahira dia mitendry piano iloha ataoko foana isan'andro na alina be ary ohatra antsy mitsy mitendry piano mandray piano kely dia tena gitara. Misy ny afatra manokana izay atolotra Gaelle ho an'ireo tanora malagasy mitovy azy. Tena samy manana fahaizana tsika rehetrarehetra dia aminahako manokana mety tsy mitovy hevitra aminahy nareo. Aminahako any tena hoe fitambaratsika rehetrarehetra ho iray fitambarany fahomezam-pahasoavantsika rehetrarehetra iny a no mitondra Madagasikara amin'ny lafiny mba tsaratsara kokoa noho izao. Isan'ny manohana fatratra ny Gaelle amin'izao asan-tsitrapo ataony izao ny fianakaviany hatramin'izay sy ireo namany.